Masinianao Jesus, Tsarindrindanao, Medikayanao. Alléluia. Mirabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy any atokantrano sisika miaraka manompo eto androany dia amin'ny fifaliana ny rahantsika indray miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra fotoana anankiray izay meny Jesosy antsika tia rahantsika indray manaratra avy ny anarany. Dia antsika maka ny boky Salamo 7:27 Salamo 7:27 mialohany amankitsika ny teny dia hivavaka vavakantsika tompoko. Andriamanitra aranay tsara indrindra masina mandrakizay rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy fotoana iray indray ty Andriamanitra izay nomenao anay ahafahanay miaraka miondrika eo amin'ny fahalehibiazanao, mandinika ny teninao, mandeha araka ny programanao Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fitiavana, misaotra ny amin'ny famindrambo, misaotra ny amin'ny tombonandro mbola omenao anay indray androany Andriamanitra. Misaotra fa tena asehoanao, fa tena tsara ianao ary mpanao ny tsara ianao Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy tehirizy izay tsiraray avy ary tantana amin'ny fanainao masina andeha araka ny programanao foana amin'ny antsipirem-piainanay Andriamanitra dia aoka ny filazany fanahy masina, ny fanambarany fanahy masina, ny fihetsiky ny fanahy masina. Ianao fanahy masina anao ka hanetsika anay, ampiteny anay, ampitendry anay, ampiasanay tsiraray avy indray androany Andriamanitra ary ny sofinay aoka andre ilay teny izay efa voaomana ho anay tsiraray avy Andriamanitra anangananao anay indray Jesosy Kristy. Misaotra Tompo fa tsy mifidy andro ny fotoana hitenenanao fa amin'ny fotoana rehetra dia miteny foana ianao ary ny dikan'izany dia amin'ny fotoana rehetra koa izay tokony hanana vonona sy hiaino andray hitombo anaiky hankatoa ho mpieno sy indrindra ho tia ny teninao isan'andro Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy, amen. Salamo 7:27 no andeha vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Vakiko voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana no ny anaran'izy, amen. Andriamanitra dia mpamelombelona, izay lalovan'Andriamanitra dia tsy maintsy misy fiainana. Dia androany aoka tsy ho lalovan'Andriamanitra fotsiny tsika tsiraray avy fa tena hoe hitoeran'Andriamanitra. Dia andehantsika hiaraka hiondrika indray amin'izao fotoana izao hivavakantsika Tompo velo amin'indray ny fanahinay androany Andriamanitra. Feno ny fanahinao zahay Jesosy Kristy, fenao Andriamanitra ilay mahay manangana, ianao Andriamanitra ilay mitarika anay amin'ny fahamarinana, mampianatra anay ny amin'ny fahamarinana, raha ny fisainanay, raha ny fahatakaranay, raha ny fahalalana kely izay nananay Andriamanitra dia tsy ampy hanamarina anay izany Jesosy fa mila ny fitarian'ny fanainao masina zahay. Dia misaotra sady Tompo satria fantatray fa ianao mandamina sy mandahatra ny zavatra rehetra dia tantera araka ny sitrabonao indray androany Andriamanitra izao fitarian'ny fanainao masina izao. Alleluia. Misaotra Jesosy, misaotra anao, misaotra Jesosy, nozay rehetra nataonao, nozay rehetra nataonao, misaotra anao. Taveritsika anjany fisaoran'izany androany raha sitrakao tsika rehetra ny tokantranoko hiaraka. Misaotra Jesosy, misaotra anao, misaotra anao, oh misaotra anao Jesosy, izay rehetra ataonao Jesosy, nozay rehetra nataonao, nozay rehetra sy izay mbola ho ataonao, sy izay mbola ho ataonao, sy izay efa nataonao, sy izay efa nataonao, misaotra nozay rehetra, nozay rehetra nataonao, nozay rehetra nataonao, sy izay mbola ho ataonao, sy izay mbola ho ataonao, sy izay efa nataonao, sy izay efa nataonao, misaotra anao.
eto amin'ny fiainanay. Ena izay verinay ho tsara na izay verinay ho ratsy aza tompo, satria tsy nysoa ihany raisinay avy aminao teninao tompo. Fa amin'izany rehetra izany tompo dia ankasitranay satria matoky izay fa ianao dia Andriamanitra endry ilay mahita ny farany hatramin'ny voalohany. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra ny amin'ny fitantananao anay, misaotra noho ny amin'ny fitondranao anay tsirairay avy, misaotra noho izao fotoana izao tompo izay ahafahanay indray tena hiomina aminao tompo, ahafahanay indray maneho ny fitiavanay anao Jesosy. Misaotra tompo amin'izao fotoana izao tsika dia endao angetaeta ny ofenona amin'ny fanahy masina, satria io fanan'Andriamanitra izay nomeny antsika ao anatintsika io no mitondra fiainana, ary fiainana mandrakizay dia fiainan-danitra. Nomeny antsika izany rehefa nandray an'i Jesosy isika, fanomezana ho antsika ny fanahy masina. Isika kosa dia mila mangetaeta izany fafenona izany ary mikatsaka izany mandrakariva. Andaontsika hiara hiteny amin'ny tompo hoe avy mamenoana indray andro amin'ny fanahy masinao. Aoka tsy ho feno na inona ankoatranao izay mangetaetanao izay fanahy masinao. Halleluja. Avy mameno tanteraka faitianao, tsy ho feno zavatra afa-tsy anao, hitondray ilay fiainanao, tompo ao anatiko ao, fanahy masino mamiko indrindry anao. Avy mameno tanteraka faitianao, tsy ho feno zavatra afa-tsy anao, hitondray ilay fiainanao, tompo ao anatiko ao, fanahy masino mamiko indrindry anao. Fanahy masino tonga soetianao, mandray ianao zay raiso ny toeranao. Zany mihitsy fanahy masinao, fianao no andraindrainay, milanao ny fonay, fa maniry mafy ny fanatrehanao. Fanahy masinao tonga soeto ianao, fanahy masinao tonga soeto ianao, famindrinao zahay raiso ny toeranao, fianao no andraindrainay, milanao ny fonay, fa maniry mafy ny fanatrehanao. Avy mameno tanteraka faitianao,
Jesosy tonga soa ao amin'isa tokantrano tsirairay avy, tonga soa eto amin'izao fivoriana izao ianao Jesosy. Ianao ilay miteny hoe raha misy rona telo mivory amin'ny anarako dia eo ampovoany aho. Eto ianao Jesosy, amin'ny fotoana rehetra izay iantsoanay ny anaranao dia eo ampovoanay ianao. Tompo androany dia manokana izao fotoana izao izay ho anao, amasinay ho anao Jesosy ny fonay, ny fotoananay, ny fiainanay, ny hoavinay, ny androm-piainanay rehetra. Tompo, fotoana mamy ny androany satria fahasoavanao sy famindramponao mbola hahafahanay manavao ny fanoloran-tenanay ho anao Jesosy. Sazay Jesosy manao dingany androany, sazay manao voady eto anatrehanao Jesosy, fa ny fahavelomanay dia laninay hanomponanao. Ny fiainanay Jesosy dia fiankohofana amin'ny fotoana rehetra. Ny fiainanay, ny fonay Jesosy dia mitempo fitiavana anao amin'ny fotoana rehetra. Ary izany fitiavana anao izany Jesosy no mitarika anay mba ankatoanao tsy misy fepetra. Jesosy raha mbola velona izahay dia anompo anao, ity anao, anaja anao, hikatsaka mandrakariva izay tena hatamananao eo amin'ny fiainanay Jesosy, mba tonga antsika sy anao iombona tsara Jesosy dia atolotra anao ny amiko rehetra, ny aminay tsirairay avy Jesosy dia aterinay ho fanatitra eo am-pelantananao, ilay fanatitra hankasitrahanao ka afaka ilaza ianao Andriamanitra fa nahita olona araka ny foko tokoa. Tompo izany Jesosy ny tena fanirianay, tsy hoe vola, tsy hoe arena, tsy hoe fahasalamana Andriamanitra, fa fantatray fa izany rehetra izany dia omenao ny malalanao na dia matory azy izy. Fa androany kosa ny katsanay Andriamanitra dia ianao anjaka feno, anjaka tanteraka eo amin'ny fiainanay, atongana ho tamana tsara sy azo aina Jesosy. Raisy ny toeranao androany maraina, tsy amenay toerana ny fanahiana, tsy amenay toerana ny zavatra hafa Tompo akoatranao, satria velona ho anao izay Tompo. Ianao ilay nividy anay lafo tamin'ny rahanao, ny hainao sarobidy Andriamanitra. Eny Jesosy, sarobidy loatra eo masonao izay dia natsanganao zanakao.
natsanganao zanakao aho, nantsoinao zandrinao, fa mbola mpanotaonao efa nanolotrany ainao aianao. Inona nataoko Jesosy, inona novalako anao e, tsy mbola nahita fitiavana lehibe noho izao. Ok, não sai laza. Raha mbola velonao zao no faniriko itsaokanao, ny antony fisiko itsaokanao. Zany mihitsy Jesosy, ny androm-piainako rehetra dia itsofako anao. Itsaokanao amin'ny androko rehetra, itsaokanao ho anao tsisy fetra, itsaokanao. Indro dia avaoziko ny fomba fisainako Jesosy ho fonenanao maro. Avaoziko ny fomba fisainako e, ho fonenanao marina. Aoka omby anao ny fiainako Tompo, mba omby anao ny fiainako e, anaovanao zay tianao atao. aoko tamana anao Jesosy, mba ho tamana ianao Jesosy, tsy ho tereterany eny fanahinao. Hitaro ny foko hakasika anao ny fino, zany mihitsy Tompo, raha mbola velonao zao no faniriko itsaokanao, ny antony fisiko itsaokanao. Zany mihitsy Tompo, itsaokanao amin'ny androko rehetra, itsaokanao ho anao tsisy fetra, itsaokanao. asandrato mafy ny feonao, akenao iraram-bola velonao. Raha mbola velonao zao no faniriko itsaokanao, ny antony fisiko itsaokanao. Hallelujah, itsaokanao amin'ny androko rehetra, itsaokanao ho anao tsisy fetra, itsaokanao. Amin'ny fonao rehetra, aoky tempo ho azy. Itsaokanao, hallelujah. Raisy ny toerana mampanjaka anao Jesosy, fandriamanitra anao. Halleluja. Itsaokanao, itsaokanao. Ampanekeo an Jesosy ny fonao, ny sainao, ny momba anao rehetra.
miankuka. Amen. Aniwaniao itsaukana. Mifankanao nipinzet, mifankanao miankuka. Jesus. Aniwaniao itsaukana. Mankasitraka Jesosy, misaotra fa natsanganao zanako tokoa zay Jesosy, na dia tsy mendrika ary zay, na dia nanita eo anatrehanao ary zay tamin'ny lasana rehetra tany Jesosy. Dia mankasitraka anao zay fa nofidianao zay a, natsanganao indray zay Jesosy a, ho isan'ny zanakao. Androany zay Jesosy dia te hilaza eto anatrehanao fa tsy mety ny fiainanay raha misaraka aminao, ary ny fahasoavanao Jesosy no mbola matoy izao fiainanay. Tsy te hisaina akory zay Jesosy hoe zay no mahavita zavatra, na hoe zay no mahatonga ny fiainanay toy izao. Zay Jesosy dia tahaka ny sampakazo anankiray a, raha ny fotoana mamoa zay a, mamoaka raviny tsara, mamoaka voa tsara, dia tsy te hisaina akory zay hoe zay no nahatonga an'izany. Tsy avy amin'ny sampany izany Jesosy a, fa avy aminao ilay fototra. Ianao raha tsy miray aminao zay dia tsy mahay manao na inona Jesosy a. Dia te hilaza androany Jesosy a, fa fahasoavanao, famindraponao no ny fitiavanao mbola matoy zao anay Jesosy a. Mbola ahafahanay mihira, mbola ahafahanay mideranao, mbola ahafahanay mitsoaka sy manandratra ny anaranao Jesosy a. Mankasitraka Jesosy. Alleluia. Iza moa izay izao mihoatra ny amin'ny fahalebiazanao, zao lay tsy mendrika anao. Ny androko sisa izao sy izay arako aminao, dia mbola famindraponao. Iary lasika raison toy izao. Alleluia. Fa izao no toy izao hoe tsy misy avy amiko, dia tsisy avy amiko fa avy aminao hoe Jesosy. Zao lay tsinotsinona, le tao andavakidiliona, le fanatsanganao ho zanakao. Misaotra Jesosy. Alleluia. Mankasitraka anao zay. Oirako ny fahasoavanao, dia mbola ny famindramponao, teoko ny fanotronanao. Iza no toanao, fa tsisy azo arina aminao, miaiky ny fahalebiazanao. Fara izao no toy izao hoe tsy misy dia tsisy avy amiko fa avy
aminao zao lay tsinotsinona zao lay tsinotsinona lay tao andavakiniliona natsanganao uzanakao faraizao tisasao faraizao nutuizao Alleluia tsy misy aviam tsisy aviamy kiofa avy aminao zao lay tsinotsinona Jesosy zao lay tsinotsinona tao andavakililiona ny fanatsanganao uzanakao zao lay tsinotsinona zao lay tsinotsinona lay tao andavakililiona ny fanatsanganao uzanakao. Alleluia. Tatsika iona amin'ny tenin'Andriamanitra. Tatsika iomana ny fontsika iona amin'ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Alleluia. Alleluia. Sokafany indray ny fonay Jesosy amin'izao fotoana izao. Manao Andriamanitra. Ianao ilay mélodie fanahy masina izay mamelombelona ny fanahana tsiraray avy. Isaky ny mandalo ianao fanahy masina dia tsaroanay manokana tao amin'ny Genesis. Toko voalohany tamin'ny fotoam-pamoronana fa ny fanahinao Andriamanitra nanomba tambony rano, nietsika, nisidina, niperfectionné, namelombelona teo ambony rano. Dia amin'izao fotoana izao koa Andriamanitra, aoka ny fanahinao Andriamanitra nomena anay rehetra androany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Tosandratsika ny tanantsika dia tiantsika Tompo feno iaho velombelomena fanahy masina. Akoa tanteraka amiko mihitsy ilay teny izay mivakiana teo Jesosy hoe mamelombelona ny fanahiko izy amin'ny fotoana rehefa lavitra anao zay Jesosy dia tsapanay mihitsy fa tena reraka ny fanahinay. Indray taritiny nofo izay rehefa tsy feno ny fanahinao masina. Fandroany Andriamanitra dia aoka tahaka ny fiara izay manatona station izay efa miomana ny fenoana eny mihoatra ary Andriamanitra. Fantatra Jesosy fa arakaraky ny habean'ny fonay avelanay ho malalaka no habean'ny fatra izay afaka arotsaka ao Andriamanitra. Dia androany Andriamanitra arotsay ilay fanahinao masina ameno ny tsiraray avy. Vonona izay Andriamanitra eto am-piankoho fa ny fonay efa miankohaka eo anatrehanao Andriamanitra. Tsy misy avy aminay ny zavatra rehetra fa fahasoavanao avokoa, famindrampo, fitiavana. Ianao ilay tena tia, ianao ilay tsy mba manary, ianao ilay tsy manadino, ianao ilay mitarika, ianao ilay manitsy, ianao ilay manamboatra, ianao ilay manao zava-mahagaga sy tsy takatry ny sainy Tompo. Raiso indray ny toeranao amin'ny fiainanay Andriamanitra dia mitenena Jesosy, mitenena Tompo amin'ny alalan'ny mpanomponao indray androany. Mitenena Andriamanitra fa mangetahitanao izahay. Tianay loatra ny fanatrehanao Jesosy, tsy mahafoy ny fanatrehanao izahay Andriamanitra. Tsy misy toerana tsara indrindra akoatra ny eo amin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Tsy ny zavatra jeren'ny maso Andriamanitra tokony hampifaly anay, tsy ny zavatra mety hoe paysage na sary na toerana mahafinaritra mety hoe mampitsahatra anay Andriamanitra. Tsy izany Jesosy, fa eo aminao, ao aminao ilay tena fitsaharana feno Andriamanitra izay makao aminao Andriamanitra dia avaozinao. Satria anao efa nilaza fa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Amin'ity fotoana ity Jesosy any an-tokantrano any mety misy olona anapa-kevitra ny anantona anao Jesosy Kristy. Fantatray Jesosy Kristy fa tsy voasakany zavatra elanelana sy ny kilometatra Andriamanitra ny fanoloran-teny fa naiza iangonany roa na telo ianao ka vonona izahay hanolotra ny fonay ho anao Andriamanitra dia misokatra ao any tsiraray avy indray ilay famonjena. Mety misy olona any mbola tsy nandray famonjena Jesosy, mety misy olona any mety mbola mangetahitanao mihoatra Andriamanitra dia valio araka ny etaetany tsiraray avy izay Jesosy androany. Valio Tompo, mitenena indray Jesosy androany, mitenena indray Jesosy androany, mitenena indray Jesosy androany, mitenena indray Jesosy androany. Aoka ilay teny izay ho lazainao Andriamanitra, ilay teny mamelona manangana, mampahery, manitsy, mitantana anay.
fa tena marina Jesosy dia zao hoe fa raha zahay toy izao Jesosy dia mbola nofahasoavanao ihany, tsy misy ezaka avy any aminay Andriamanitra, tsy noho izahay Jesosy, tsy hoe mety ny zavatra rehetra satria nanao zavatra mety izahay, tsy izany Jesosy, fa le fitiavanao mihitsy ny Andriamanitra, le fitiavanao, ngeza be ny fitiavanao anay Andriamanitra, tena ngeza be ny fitiavanao anay Andriamanitra, dia tanteraka mihitsy hoe tsaromana ny fitiavanao Andriamanitra ny imperfection ny tsirairay avy Jesosy, misaotra anao zahay, ataosika afatsika ny fotsika androany mialohan'ny andrenesany sofina dia mila fo efa voniny ten'Andriamanitra, tsy hoe rehefa mety amintsika dia raha saresy lahatra ho azitsika, fa ny tena marina mialohan'ny hainoantsika ny tenin'i Jesosy dia efa mila manam-pitiavana any Jesosy tsika tsirairay avy, tahaka ny zaza rehefa misy ray aman-dreny eo ka mahita ny zaza vao manomboka miteny, tsy le teny ho teneny ny zava-dehibe fa le izy samy manokatra vava sy miteny, tahaka n'izany koa ny andrasan'i Jesosy amintsika tsirairay avy na mbola tsy rentsika ara ny teny dia efa lehibe sady ny fonoantsika sy ny fanantenantsika, fa misy teny afaka anangana ny fiainantsika indray androany amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Taontsika tehaka ho an'i Jesosy na ny ilay tokantranany ara tsika rehetra voninahitra ho an'i Jesosy, alleluia. Amitiavana be indray alohan'ny maraina iarahantsika ao anatin'izao fanasana samedi zao izay iarahantsika mpanjaka ny mpanjaka sy tompotompo. Tiako ho fantatsika fa miaraka amintsika eto isa-tokantrano Jesosy, manotrona antsika izy n'aiza n'aiza misy atsika. Ny fanasana tahaka izao tsy fanasan'olombelona fa fanasan'Andriamanitra. Andaontsika tsiray avy sanisaina hoe mpanjaka ny mpanjaka manasa antsika eo amin'ny latabatra, hiara homana aminy, hiara hisitraka amin'izay voavoatra. Ry havana, mety tsy ho amatanja ny toeran'izany, fa Davida dia niteny hoe alony mitoetra indray andro eo amin'ny fanatrena tsy izay arivo taona lavitra n'Andriamanitra. Raha iso tombontsy lehibe ho antsika tsiray avy indray androany no manaraka an'izao fanambarana sy teny izay ho zaraina eto izao indray, ahafahantsika menakavy miombo-posy miray fanatanteraka amin'Andriamanitra. Misy teny kely izay ho fampiaraban'androany mialohan'ny hidirantsika amin'ny votoatin'ny teny dia ao amin'ny Jona toko fahinandiny fahavalo amby dimampolo. Tamin'ny fotoana io Jesosy niresaka momba ny mofo sy ny kapoaka, milaza ny tenany izy eto ao anatina fanambarana fa izy le mofo nidina avy tany an-danitra. Hoy izy ny ten'Andriamanitra hoe ity no mofo izay nidina avy tany an-danitra, tsy tahaka ny razana izay mihinana nefa maty any, fa izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Zany teny zany ozy izy nolazain'ny tompo sinagoga raha nampianatra tao Kapernaoma izy. Ko maro tamin'ny mpianany no nandre dia nanao hoe sarotra zany teny zany, iza no ahainao an'izany. Ary fantatry Jesosy tao am-pony fa nomonomonina tamin'izany ny mpianany ka dia hoy izy taminy, mahatafotoanana rova ve zany? Maika raha mahita ny zanak'olona miakatra ho any amin'izay nitoerany taloha ianareo, ny fanahy ny mahavelona, ny nofo tsy mahasoana inona na inona. Ny teny izay lazaiko aminareo dia fanahy sy fiainana, fa misy ny sasany aminareo izay tsy mino, mahafantatry Jesosy hatramin'ny voalohany izay tsy mino sy izay hamadika azy. Dia ny zavatra nitranga ndiny fahinam-benipolo hatramin'izany dia maro tamin'ny mpianany miembotra ka tsy niarana andeha tamin'ny tsosy satria ny antony tsy nahazaka ilay fanambaran'Andriamanitra. Ndoantsika androany tsy hanao tahaka izay olona nanaraka ny tompo tamin'izany fa manomboka manana ny fanahiny ao anatintsika eto am-piainona ny tenin'Andriamanitra, angataka ny fanamasintsika. Tompo, ny foko mangetahetanao, ny ao anatiko tena tia indray izay teny avy aminao, tsy voatery ho takatro fa te hitombo miaraka aminao tsisy an'izay embotra Andriamanitra fa androso hatrany ao anatin'ny fanambarana sy fahalalana tsara anao. Ndao ataontsika le hira hoe ny foko ry mpamonjy mangetahetanao. Ny andiny voalohany no ataontsika sy ny refrain dia aorianan'izay tsika dia hiroso ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Tiakotsika nokatra ny fotsika tena ataontsika lalina hitahita ao am-poza mba hafahany fanan'Andriamanitra mamakatsara amin'ny toetra ny teny rehetra izay ho zaraina eto, makasitraka fanamasinana. Ny foko ry mpamonjy mangetahetana, maniry lalandava, maniry lalandava, ikambana tsy afaka ao am-poko e, tsy afaka
Reni Ti afaka wampuku Fanirinana Unenureni fuku tesosio Unenureni fuku Unenureni fuku Ulapana raha eo amin'ny anaran'i jesosy nino androany maraina fotoana manokana teny imbonanay amin'ny teninao iraisany latabatra aminao ho anisa tokantrano izay mandeha ny teny a dia ho tonga aina ho an'izay mahazo azy zany ary fahasalamana ho an'ny nofondretra aoka ny fahamarinanao ho tonga fiainana ao anatinay tonga jesosy io tsy ny andre fotsiny izay teny avy aminao fa ny aina indrindrindrindra ny fahamarinanao amin'ny lafim-piainanay ray manontolo mitenena dada malala misaotrany amin'ny fanasanao sotrany amin'ny teninao sotrany amin'ny fanangananao famindra-po vaovao indray androany izay iainanay voniny isa maraina atonga anay ho isan'izay nasaina iombony amin'ny latabatry ny tsy toa makasitraka jesosy makasitraka tompo amen dia amen miarabantsika izy tokantrano indray androany ho an'ny mpanaraka ny tokantrano any a ny zanak'andriamanitra tsiray avy izay pakafia sy linany amin'ny teny fiainana ho antsika tsiray avy ihany koa izay manatrika eto androany isorana manokana ny teknisiana reo mpidera sy mpitarika louange androany a ny tsirairay avy ihany koa izay natombana sy natotosan'izao voninahitr'andriamanitra mendrika ty hafantsika ny atokantrano azy voninahitr'andriamanitra rery a alleloia dia rainany amin'izany andriamanitra androantsika dia roso amin'ny teny fiainana sady a isaina sy andinika mikasika momba an'ireo karazana fahamarinana sy point ahafatsika tena anana communion na fiombonana lalina amin'andriamanitra tiako fatatsika fa ny sakafo dia miankina ampinana ny sakafo dia miankina ampinana misy ny zavatra anankiray zao a tsy natao ho an'ny olona fa variana ianao mahita biby anankiray mihinana azy tena makafian'le izy mihitsiny ohatra raha mijerytsika ny fihinan'ny vorona fotsiny ohatra mijerytsika vorona kely anankiray miresaka tsika momba ny hoe fody ohatra ny fody a dia mihinana mofo a mihinana vary fa ny voromahery a tsy mihinana afa-tsy hena ary ny zavatra mahavariana dia zao indraindray ohatra mitovitovy ny pozin'le vorona ohatra ny vava miboloky sy ny vavan'ny voromahery zao mitovy fa ny fihinany tsy mitovy dikan'izay azo tarafina amin'ny endrika misy hitovizany aty velany ny izay vorona anankiroa zay fa rehefa jerena le voromahery mihinana hena fa le boloky a mihinam-boankazo zavatra no samihafa le izy tsy miendrika hitovizany aty velany fa miankina ampihinana ny sakafo mafantatrareo ve fa tena zay mihitsy ny zavatra tian'andriamanitra atao eto androany maraina talohatsika mbola mety karazam-podikely tsy mihinana fa tsy zavatra zay sahaza sy nazatra antsika ihany ohatrany hoe mihinam-bary mihinana potomofo nandray koa anga mety hoe hihinana bibikely fa tsy mihoatra an'izay fa le natiora mihitsy no vaina mba tonga n'le fihinana tsy maintsy iova ihany koa jesosy nylaza fa ny zanak'andriamanitra dia noarina tahaka ny voromahery zany atsika hijery kely nybokyny isaia ao mbokyny isaia ao andriamanitra dia miteny nanohatra atsika ho tahaka ny voromahery jerentsika kely vetivety zay isaia toko 7 faraky amin'ny telopolo isaia toko 7 faraky amin'ny telopolo amin'ny anaran'i jesosy kristy avy any nazareta zao nivaky ny teny ao fa zay miandry an' jehovah dia mandroso erikosa elatra ny akara ny tahaka ny voromahery hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka misy zany ny fihina ny voromahery fa tsy fihina ny fody
ary ny amantarana ny tanjaky ny vorona anankiray dia nisy ifandraisany amin'ny zavatra hohaniny. Raha jerentsika scientifique ny ohatran'ny hoe viande fraîche dia be protéine kokoa sady mampitombo ny tanjaka ananan'ny vorona tsy mitovy. Tsy mahagaga ny voromahery raha tonga misidina ambony satria manana fihinana miavaka mihoatra ny vorona rehetra izy. Ary eto dia Andriamanitra mihitsy no milaza antsika nanome antsika an'izay fanoharana itovizantsika amin'ny voromahery izay, zany hoe vorona miova fihinana tsy mitovy amin'ny vorona hafa rehetra. Raha dinitsika zany ny tenin'ny tompo eto ao amin'ny bokyny Jona 4:9-5, Jesosy nilaza hoe ity izy le mofo nidina avy tany an-danitra, ary izy nanambarany tenany olonay mofo tena fihinana, nofoko ny tena fihinana. Novantsika zany hoendriky ny voromahery mpihinana hena. Raha miteny Jesosy hoe nofoko ny tena fihinana, mila zaka anao zany, tsy zaka mifondo mienao zany hoe omenao hena izy satria tsy fihinana zany, fa tsy maintsy hovaina aloha ny natiora dia vao miova ny fihinana. Zany hoe miala ianao amin'ilay endrika nazatra taloha amin'ilay endrika namoronanao hihinana mofo na hihinam-bary ohatry ny fody, fa novaina ianao anana ny natiora ny voromahery mba hazaka hihinana sy anana appétit amina zavatra hafa. Hovaina mihitsy le appétit, le appétit mihitsy novain'Andriamanitra, le appétit le fahazotokomana, le etaeta hihinana le zavatra hohanina, tsy ny hena akory ny ova na ny vary ny ova, fa le natiora ny mpihinana no vaina satria ny sakafo tsy miankina amin'ny zavatra fihinana fa miankina amin'ny mpihinana. Noho izany tsy afaka hazaka hihinan-kena ny fody, dia tsy maintsy hovaina izy ho tonga voromahery aloha vao mahafaka hihinana ny sakafo ny voromahery. Izay mihitsy le fiovany endrika io zanak'Andriamanitra. Rehefa tonga Jesosy dia novantsika anana ny endriky ny zanany. Rehefa novanana anana ny endriky ny zanantsika miova natiora dia mazaka mihinana ny zavatra tian'Andriamanitra ho antsika. Dia hitanareo reto olon-dreto ao amin'ny bokyny Jona 4:9 reto, na dia mpianatry ny tompo azy dia mbola tsy nanana ny fanan'Andriamanitra tao aminy. Zay no mahatonga Jesosy milaza manan-javatra be dia be tiany hozaraina aminareo fa tsy zakanareo zany satria le natioranareo tsy mifanaraka amin'ilay natiora takian'Andriamanitra azaka ny zavatra omen'Andriamanitra. Tadiditsika ny teny Jesosy ary amin'ny bokyny Deutéronomie Andriamanitra dia milaza hoe tsy mofo ihany ny iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay laoko ny vavan'Andriamanitra. Manomboka amin'ny fotoana itenenan'Andriamanitra amintsika dia natao marina ao anatintsika izay fanambarana rehetra lazainy ary tokony hazakany zany tsika. Tamin'ny fotoana natetỳ tany an' Jesosy ry havana amin'ny boky Matthieu, Marka, Luka, Jaona, be dia be ny nanaraka azy fa vitsy ny maharaka azy satria ny zavatra tenenin' Jesosy lalina be. Jesosy rehefa miteny zavatra satria tao aminy fanan'Andriamanitra dia zao ny zavatra tenenin' Jesosy rehetra dia zavatra araka an'Andriamanitra. Noho izany ny olona tsy maharaka ny zavatra lazain'i Jesosy dia izay olona tsy manana ny zavatra izay nananan'i Jesosy tao aminy. Dia hozy Jesosy manan-javatra be dia be tiana hozaraina aminareo fa tsy zakanareo zany. Tsy zakanareo zany satria nahoana mbola tsy eo amin'ilay dingana sy le niveau nareo afaka hatanty ny zavatra zaraika. Dia hozy izy fa raha tonga fanahy fahamarinana dia izy ampafantatra anareo marina rehetra amin'izay satria aory mahatsarynareo mifelako satria raha mbola eto tsy tonga izy. Fa rehefa tonga ao anatinareo izy dia anomboka hisokatra ny ao anatinareo satria izy no ampahafantatra anareo. Jaona dia niteny mihitsy amin'ny Jaona voalohany toko faharoa dia 7:20 hoe iara-nareo izy ny amin'ny fanan'Andriamanitra ao anatinareo, ny amin'ny nosotran'Andriamanitra ao anatinareo, dia io izy ny andraisanareo fampianarana izay tsy mitovy amin'ny fampianaran'olona fa fampianaran'Andriamanitra ao anatintsika. Andriamanitra mahalala fa natiorantsika eo amin'ilay dingana maha olona antsika dia tsy ampy afaka handray sy hisitraka ny tsarany rehetra. Dia ozy Andriamanitra hoe apiko nareo ary ny fanapiko aminareo tsy hoe tohanany anjely ohatrandre Elisa na ry Moizy fa izaho mihitsy ho ao anatinareo amin'ny alalan'ny fanahiko. Ary izay fanampian'Andriamanitra izay fantatr'Andriamanitra fa ny zavatr'Andriamanitra tsy ho ain'olombelona voafetra takarina mandrakizay. Dia ozy Andriamanitra ny fanapiko tsy zavatra fa ny tenako. Andriamanitra tenany mihitsy amin'ny fahafenony ny ao anatin'ny olona amin'ny alalan'ny fanahiny no mampianatra ny olona sy manokatra ny ao anatin'ny olona atakatra ny zava-panahy araka an'Andriamanitra. Zareo ane izay fatra amin'ny fahafenona itenenan'Andriamanitra ny sitrapon'ny fiainantsika dia tonga tanteraka ho am-potsika rehefa manaiky tsika ny fenon'Andriamanitra
zany mahatonga ny apôstôly paoly nanapahatakarana hoe raha hivavaka ho anareo aho izy paoly dia tsy hivavaka ho anareo ho amin'ny fanananareo ny zavatra rehetra fa mba ho fenona Andriamanitra ao anatinareo. Zany no andoleko anatrehan'ilay izy paoly satria ny fahafenon'Andriamanitra ao anatin'ny olona dia midika ny fananan'ny olona anankiray fisokafana amin'ny fahatakarana araka an'Andriamanitra tsy avy amin'ilay olona fa avy amin'ny fahatsoroana ao anatin'ny olona hifankahita amin'ny fahafenon'Andriamanitra ao aminy. Zay le sarobidiny communion. Tadidio fa ny mpaminany ny testamenta taloha ry havana ny mpisorona ny mpanjaka tsy nanana communion izy satria mbola tsy tonga Jesosy, mbola tsy tao anatin'ny olona ny fanan'Andriamanitra, fananana relation tamin'Andriamanitra izy. Ary zay mahasamy hafa ny relation sy ny communion. Ny relation Andriamanitra eo amin'ny olona fa ny communion Andriamanitra ao anatin'ny olona. Rehefa ao anatsika Jesosy dia manana communion tsika, manana fiombonana sy tombony mihoatra noho ny olona rehetra ao anatsika amin'ny fananantsika an' Jesosy. Ary ny zavatra nitranga satria mbola relation ny fandraisan'ny mpianatra tamin'ny tompo teo izy Jesosy hoe leo an'ity relation ty a. Satria nandray misy fahazarana eo am-piainona tsy mitondra fahatakarana sy fiovana eo am-fiainan'ny olona. Mamaky an'Andriamanitra tsy niaraka amin'ny olona fa no ao anatin'ny olona. Mamaky an'Andriamanitra ny ahatonga ny olona anankiray anana fiombonana aminy mba ho tantaniny hifankahita sy hatakatra izay zavatra fantany. Tsy tia teny Jesosy. Jesosy nilaza fa raha mino ahy ianareo ny asa ataoko no ataonareo koa ary ianao asa lehibe noho izany azonareo satria zahakany amin'ray. Mamaky an' Jesosy mahatsara kokoa anareo tsy ny fitoerako eo aminareo hiaraka aminareo mba hananareo firaisana relation amiko fifandraisana amiko fa ny atonga eo akavanana indray hidinako aminareo indray ka ho ao anatinareo amin'ny alalan'ny fanahiko hanananareo communion amiko. Rehefa ho anatsika amin'ny fanahy masin'Andriamanitra ry havana dia mahazakitsika izay fanambarana Andriamanitra rehetra. Fa ozy izy Jesosy, ozy izy reto mpianatra reto ao amin'ny Jona 4:1 ny 5:7 zao ny zavatra nitranga. Ozy izy ireo mpianatra ireo, ozy izy Jesosy ity ozy izy nofinidina avy tany an-danitra miresaka momba ny tenana izy tsy tahaka ny razana zay nihinana nefa maty any fa zay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Miresaka momba ny tenany Jesosy amin'ny mofo azy satria fantany hoe mahazatra ny nofo dia mofo fa sakafom-panahy hena. Inona le hena ara-panahy? Io le hena omeny ny tenin'Andriamanitra. Amin'izao vanim-potoana izao ry havana, amin'izao vanim-potoana eny antsika izao hoe maro ny kristianina efa 20 taona manompo an'Andriamanitra miaraka amin'i Jesosy, efa mihoatra n'izay dingana mety hoe atao jobily volafotsy fa ho ankalazaina tsy hoe ny jobily volamena nefa mbola mitoetra amin'ny rononom-panahy ihany. Ny rononom-panahy ry havana tadio tsara, ny ronono tsara ny ronono fa rehefa lehibe anao tsy ronono foto-tsakafonao fa ronono fanampy-tsakafo. Lay fototra taminao mbola zaza ny lasa fanampiny rehefa ao midinga ny fahalehibiazana. Dikan'izay tsy hoe ahilika ny ronono rehefa lehibe ny olona fa mbola naantitra azy ianao mbola afaka misotro ronono ihany fa etapy tsy azo elana ny ronono amin'ny fanombohana fa tsy fikirana hatramin'ny farany. Fa misy fotoana ianao tsy maintsy manampy vetikanina. Ohatra misy fotoana tsika mila purée kely eo akaikiny rehefa manomboka mitombo ny taona mety tsy maintsy pitena ny legioma ohatra vao afaka mihinana ny zaza. Zany hoe arakaraky ny tombonao ny azakanao vetikanina ny tiako hozaraina. Mila manana antsika ronono mifangaro amin'ny zavatra hafa kely ao anatin'ny tany fitombona tadiavantsika an'izany atao hoe fafany nify zay antom-pisiany nify indray ny lasa tsy miasa. Misy zavatra nomen'Andriamanitra anao matoa mitsiry dia misy antom-pisina le izy. Dikan'izay Andriamanitra tsy mananao zavatra fatany zany fa misy antony daholo ny zavatra nataony dia le fatakarinao ambadiky ny zavatra nataon'Andriamanitra no ahafahantsika manome izy zavatra takina. Ohatra mitsiry nify afaka hitsako mialo amin'ny ronono zany ianao fa manomboka tokony asa ny nifinao vao manomboka mitsiry izy mila purée zany ianao. Ohatra misy compote de pomme ho an'ny zazakely atao dessert dia efa manomboka mitombotsy kelikely iny izy mihinana farilaka sy ny sirelaka sy ny sisa. Rehefa lehibe amin'izay izy afaka mihinana izy vetikena. Tsy atahorana tsony mifika taolana rehefa manomboka ngezangeza. Ao voalohany mbola narina aloha aminatin'le fitombom-patany rana kely vao misandratrina tandremo sakendany taolana eo fa isy fotoana amin'izay aka ny taola mpifika ngeza be ianao indray no niraka azy hoe ty tsara trotroana fa somary misy tsirony eo anaty taolana satria nahoana efa azony ray ny antoka ny zanany fa afaka hisitraka zay zavatra azony hohanina. Hitanareo ao anaty fitombona misy fahazakana zay zakany ray. Ary zay mahatonga Jesosy milaza hoe aoko tanteraka ianareo tahaka ny fahatanterahana ianareo zany an-danitra. Ny fahatanterahana tsy dingana tokony iainana
fa fiainana tsy maintsy ananana ioperantsika amin'Andriamanitra. Ny zavatra iainantsika ao anatin'izany rehetra zany dia ny fahafahantsika misitraka reo tsara an'Andriamanitra rehetra, mifanaraka amin'ny révélation zay omen'Andriamanitra antsika. Andriamanitra dia maneho fitombona sy fahatsarana eo amin'ny fiainany zanany zay mazoto miombona aminy. Rehefa miombona amin'Andriamanitra ianao ka miteny ao anatinao, Tompo mitenena amiko fa miainanao efa novaniny natiorantsika. Dia zay no mahatonga tsy mahita antsika amin'ilay toerantsika taloha intsony, efa lasa ny fody taloha, efa tonga voromahery vaovao zao. Satria ilay natiora mihitsy ny transformen'Andriamanitra ifanaraka amin'ilay besoin. Hitanao eny misy zavatra ilain'Andriamanitra amiko sy takian'Andriamanitra aminao. Misy dingana sy antom-pisina tiany atonga avantsika, atonga azy anovany natiorantsika, azaka ny fitondrany. Zay no mahatonga azy manovantsika olom-baovao tsisy ifandraisany amin'ny teo aloha, satria izy programa tian'Andriamanitra hitondranantsika tsiraray avy reo any amin'ny dingana tsara lavitra tiany anehoana ny maha izy azy. Hitanareo, misy zavatra tsy maintsy feran'Andriamanitra afeniny ary tsy asehony raha tsy ho an'ny olona manana fiombonana sy firaisana lalina aminy. Zay mahatonga ny Baiboly aminazy amin'ny Korintiana 2:7 hoe fa zay mbola tsy hitany maso nandreny sy ny sofina naniditra tao am-pony izy any izy no efa nomanin'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Noho izany tsy zay rehetra mino azy no afaka hifankahita amin'ny zavatra rehetra ao aminy. Fa misy midingana afeniny amin'ny olona mino fotsiny, fa ho an'ny olona mino mandroso amin'ny dingany fitiavana. Zany hoe misy zavatra zany ny réserven'Andriamanitra tena tehiriziny io, raha tsy tonga eo ianao tsy omeny le izy. Ary mino androany maraina fa ny alalon'ny communion sy ny fitombona androany hitondra maturité, zany hoe hitondra fahamatorana ao anatinao, anova ny fijolonao sy ny fitondrantenanao, fomba fisainanao amaritra ny fomba fiteninao, hifanaraka amin'ny fisainan'Andriamanitra sy ny fomba fiteniny. Ny antony dia tsotra, zay zavatra omen'Andriamanitra antsika dia tokony ho zakatsika. Zay no mahatonga antsika mamelatra ny kapasité antsika, avelantsika Andriamanitra, amelatra ny ao anatsika amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanahiny, mba ahatamana sy hitoerany, mba ahatonga azy azo aina hitondrantsika hitsangatsangana ny amin'izay tiany hitondranantsika. Misy vakansa anankiray zay tiantsika irana amin'i Jesosy. Zay vakansa zay tsy voatery hoe any an-danitra fa mety eto ambonin'ny tany, fa ianao zao mbola tsy nentin'ny Tompo, zaka ny Tompo ny fotsika hitsangatsangana any amin'ny tontolo pahafahatsika, ohatra anangana amin'ny maty. Zany vakansa zany zao mbola be dehibe ny tsy mahazaka an'izany. Tsy zavatra toriana zany fa zavatra iainana. Ary eto tsy mampanantena hoe hitsangana amin'ny maty, hitsangana, non, tsy zay le izy, fa le fidiran'le fanekenao mihitsiny ohatrany hoe reprogrammen'Andriamanitra, ohatrany hoe avozon'Andriamanitra ny ao anatinao, ro sakana rehetra sy taikalaminy nozy izy ny fitenin'ny mpanao mécanicien singara, misy taikalaminy menaka mahatonga an'le izy tsetsina. Ren'le karazan-javatra loto madinidinika zay tokony hoe solona tsy mampahazo aina ny firefitry ny afo atonga azy irehitra tsara reno mahatonga azy tonga eo ampelantanan'ny Jesosy ilay mpikarakara sy mpamboatra. Halleloia. Mahafantatrareo ve fa raha fanan'Andriamanitra ny momban'ny olona fa tsy mbola tonga fanamasina tao anatin'ny olona, satria taorianan'i Jesosy anefa tonga fanamasina ny fanan'Andriamanitra. Fanan'Andriamanitra izy tany amin'ny testamenta taloha satria teo amin'ny olona, fa fanamasina izy rehefa tonga ao anatin'ny olona, satria mpamaritoetra ny atongavany ao anatinao fa tsy le anarana tianao metahana azy hoe fanamendrika, fanamasina. Zany hoe ny karakteran'Andriamanitra mihitsy ny lasa tonga fiainan'ny olona manitsy ny ao anatin'ny olona, manamasina anao aloha izy, manamarina anao izy. Zay le fahasoavana mba tonga anao hiaina amin'ny fiainam-pahamarinana. Azadiny ty révélation ty efa zaraiky foana. Rehefa tonga ao anatsika ny fanamasina dia tsisy hidirany amin'ny zavatra nataontsika taloha, tsy ezakao, tsy nataonao, fa fahasoavana le izy, fahasoavana namonjena antsika. Dia ahoana fiasan'ny fahasoavana voalohany ao anaty communion, satria efa ao anaty communion antsika zao dia zao ny zavatra mitranga. Ny fiasan'ny fahasoavana voalohany tonga dia fa fahotanao sy neliko rehetra tsisy hidiranao, vao hainao le miaika iny tonga dia tsisy ampikambo mitavela ntsony volom-baovao ianao. Fahasoavana zany. Rehefa tonga midinga amin'ny fahasoavana ianao, miaina sy mampiaina amin'ny fahasoavana sy manaiky hoentin'ny fahasoavana, dia zao ny zavatra mitranga ry havana. Manomboka mametraka amin'izay Jesosy, zay mamela heloka, zay mamindra fo no amindrana fo, manomboka mananantony izaran'izay nanananao amin'izay, dia sandaina le izy misy condition zay vao afaka isitranao le famindrapo zay niraisinao tamin'ny fahasoavana mamaim-pona tsisy hidiran'ny famelanao teo aloha.
azonareo ve le izy dika zay misy nydinga amin'ny fitombona andrasan'andriamanitra anahafatsika an' jesosy ka tandremo fa betsaka fampianarana mamafa ny fanafanao an' jesosy ho any amin'ny toe-mpanaraka an'andriamanitra fa mamily lalana anao any amin'ny fomba fiasan'andriamanitra fotsiny zay ny mamaika atsika tsy miazakazaka no ampiasaina be fa manomana ny eo anatisika mba ho azo ny asana sy izy mpampiasa no mahazo aina eo mpanataterana ny asany mamendrika ampamendrena eo mpampiasana antsika mifantsony ampelatana azadiny ny tenin'ny paoly amin'ny bokin'ny timoty zao nolazain'ny paoly apôstôly ozy izy hoe ao an-trano lehibe ozy izy tsy tonga dia fanaka volamena taoliny ao misy eo fanaka hazo misy eo fanaka varana misy koa tany manga fa zao safidinao ny toetra amin'le tany manga ny fitombona tonga d raha vao misy teny tsy zakanao aloha dia zay no midika fa zaza ianao satria na ianao efa nananify ihany fa banga nampiasanao ntsako vy le izy tsy tany amin'ny tokony nampiasana ny antom-pisiny zay zavatra nomen'andriamanitra no nampiasanao azy diso fampianarana no misy nylaza fa azo atao no mitsako vy dia ninana ianao satria resy lahatra ka misy zavatra misy olona zany mitsako vato amena vato dia manaiky hitanareo any afrika any am'izao be diabe ny zavatra mitranga any betsaka ny olona manaonao foana ny filazantsara lasa mahatonga ny olona irokahatra ngamba hitanareo any amin'ny internet any le olona tonga dia mihinanahatra be diabe satria resy lahatra pastera hinanahatra dia mihinanahatra ao sasany a sanatria mivavaladiny lela midio amin'ny fanatren'andriamanitra vehivavy mitanjaka dia mipastera no manaonao foana amin'ny zavatra tsy tokony atao lasa io mahatonga io le lazainy daniel rehefa tonga eo amin'ny antara ozy izy ny fahavetavetana zay fahavetavetana nampahitana ny daniela mpaminany dia efa tena kaiky ny fiverenan'i jesosy zany hoe manomboka ny altara anamasinana lasa amin'ny lasy vavy samy vavy eo amin'ny altara nanaovana fiainam-pahavetavetana anjakan'ny ara-nofo fa tsy misy ara-panatsony eo amin'ny altara reny zavatra reny le lazay ny baiboly hoe fahavetavetana fa ny hompamantarana fakekezan'ny andro farany mila mitandrintsika fa zay zavatra nomen'andriamanitra anao misy antom-pisina na ny andren'andriamanitra an'io ho amin'ny tanjo-pahataterana ijoroanao amin'ny sitrapon'andriamanitra zay ny mahatonga antsika tsy fatra-panao kopia be ny kopia amin'izao andro faran'izao tsy ilaina amin'izao tsisy olona tao hoe dadako ara-panahy dada ara-panahy zany andriamanitra raha ihany fa ny dadanao amin'ny tompo dia zay nampahafantatra anao azy zany hoe le dada amin'ny fahasoavana ohatrany hoe nampahalala sy nanokatra anao fotsiny ka niteraka anao natsompolo hoe betsaka ozy izy ny tonga eo aminareo fa tokana anao niteraka anareo nidikan'izay misy ny dada mpanangana anao koa zany hoe le dada mpanangana indray le tena mitondra anao any amin'ny lalan'ny fahamarinana sy sitrapon'andriamanitra tsy le mpahafantatra fotsiny ny présentenao an' jesosy fa le tena mitantana anao sy nanorona anao tena ao amin'i jesosy tanteraka profo anankiray feno voninahitra tian'andriamanitra ho tenenina dia zao ny fanambaran'ny paoly za ozy izy paoly tsy za daholo tsy za ozy izy fa teo koa kefasy nanao an'izao ianina nanao an'ity ianina nanondraka ianina anaty ohatra ny voninkazo anankiray ao anaty pony kristianina noho izany misy fotoana ianao tsy maintsy sokafan'andriamanitra ny amin'le dingana tena petin'ny fiainam-pananao raha vao zavatra anankiray tsy misy fiatraikany amin'ny fanovanana-panahy fiainan'ny olona dia tsy tanterako amin'le programa teny ilan'andriamanitra azy fa tiako ao anatiny ity fotoana lohan'ny marain'ity isokatra ny masom-panahy ny zanak'andriamanitra rehetra tiako isokatra ny masom-panahinao ahalala fa misy zava-miafina ao anatin'ny communion zay ahafahantsika mahazaka ny révélation ny fanambarana miafina ao ambadik'izay zavatra lazain'i jesosy lefa arytsika le fanambarana dia renao mihitsy hoe me matanjaka ra-panahinao satria manomboka misy pisy misy fiadanana ao anatinao enonao mihitsy atafatetra le fiadanana famarinana zany famarinana zany azay fiadanana zay ampahery sy ampatanjaka atsika mandra-piavy ny tompo eny amin'ny raha ho an'ny lanitra pakatra atsika zany mahatonga atsika misitraka ny ena tsara ny tenin'andriamanitra ena tsara ny tenin'andriamanitra zany mahatonga ny jesosy nylaza hoe any fahitiny nofoko miafa tsy mahazaka an'izany satria tsisy fanamasina fa ianao tokony hazaka an'izany satria efa manana ny fanahiny dia ozy izy sotoy ny rako rehefa manaiky tsika tsoroko riavana fa mivoromahery dia misotro mahazo aina mihitsy ny voromahery misotro raha ny voromahery tsy hoe ianao hisotro raha nombo indray nandeha inan-kena manta tsy zay le tia ny baiboly tenenina fa le tena fihinana dia ny rahan'i jesosy rery sy ny nofotry jesosy zay miseho amin'ny endriky ny mofo mihinananao azy fa nofo ao anatinao
ary miseho amin'ny endriky ny ranom-boaloboka fa tsy rano eo anatin'ny veranao fa ranom-boaloboka nefa hozy jesosy maneo ny rano fanekena vaovao raha jerentsika ny zavatra nitranga mikasika momba ny latabatra ohatra ijerentsika ohatra anankiray hoe fombola relation ny fandraisan'ny Daniel tamin'Andriamanitra fa nahazo mifankasitranaandriamanitra izy tao anatin'izany relation sy fifandraisana tamin'Andriamanitra zany dia hitantsika fa nanomboka nanana ny vision ny voromahery izy hitanareo ny voromahery dia manana vision mihoatra no ny vorona rehetra 4 kilometatra ny ambony tendrombohitra izy mahita trondro any anaty rano ao anaty rano amina metatra maromaro ohatrany hoe 100 metra ny ambony any izy mijery misy rano hita n'le trondro dia avy any izy miazakasaka tonga dia eo amin'le trondro midina dia mahagaga fa fôly le trondro dia oetiny miakatra dia gaga ino fa ahoana ny nahitany io an'iny nefa izy ery ambony ery ohatr'izay misy sika ny olona rehefa tsara fiombonana sy fifandraisana amin'Andriamanitra dia manana vision hafa noho ny olona rehetra ny vision an'izao tontolo izao mipanika ao anaty problème fa ny vision any zanak'Andriamanitra mahita gloire ayaya mahita voninahitra mahita ny fahatsaran'Andriamanitra ao anatin'ny ady dia zay mahatonga ny tompo miteny hoe ny secret amin'ny fiombonana manova fomba fijery ahoana le fomba fijery miova ny vision anao ndio tsika hijery lioka aloha lioka toko 720 ny 9:30 ka hatramin'ny 1:30 ihany mba tonga antsika tsy hoe andeha lava be ao anatin'le teny fa isaitsaina tsara ny zavatra tian'Andriamanitra ho atao ihany koa izy roa lahy reto le teny an-dalana tany amin'ny lanin'ny Amosy vita mitsangana tamaty Jesosy maraina dery zareo le kivy be fa tsy nahita ny fitsanganany dia nomboka monomonina teny an-dalana dia niresaka mikasika ny amin'ny Jesosy dia Jesosy niaraka taminy fa tsy fantany hoe izy dia hitantsika hoe lioka toko 720 vakio fa amin'ny 9:30 no niraisantsika azy rehefa tonga nakaikaiky ny tanàna ry zareo hiditra ao an-tranony dia niteny tamin'i Jesosy izy hoe zao efa mbeo kaiky ny vohitra isika zao zay ho alen'izy roa lahy nandeha lavidavitra andeha lavitra ozy Jesosy tsy niteny hoe mbalao hiatrano any aminareo fa ry zareo no nisokatra roatra zay foana atao anaty baiboly ny feonana amin'Andriamanitra tsy miangavy zany hiatrano ny ona tamin'ny Abrahama izy eo ambany azy terabinta fotsiny fa i Abrahama nafantatra hoe mandrosoa atao trano mandeha indray isaky ny feonana eo tendrombohitra izy eo na Mosesy tsy niteny izy Mosesy efa mirehetra ny hafa via ty Mosesy nierika nahitan'le izy dia nitodika anakao dia mifanena tamin'ny anjara voatendry dia ohatr'izay koa Jesosy mbola niteny zany andeha lavitra miaraka amin'Andriamanitra zany mila miomana ianao fa tsy maintsy andeha lavitra dia zao Jesosy niteny hoe andeha lavitra fa iry zareo no niteny hoe fa ireo nanery azy ianao zany misy fotoana nilenao no manery an'Andriamanitra mba atonga azy ho tamany eo amin'ny fiainanao nitoera ty aminay fa efa ho arivo zao ka lasa andavitra ny andro dia nihiditra ny toetra tao aminy 9:30 ara niara-mipetraka nina teo aminy izy dia nandray ny mofo io amin'izay an'le mofo ka nisaotra ka namaky sy nanolotra azy dia nahiratra ny mason'ireo ka nahalala azy fa izy kosa dia tonga tsy hitany hitanareo tamin'ny voalohany zany izy roa lahy reo fody tsy mahita fa tsy voambary eo akaikiny fa vao nanomboka vaky mofo lasa voromahery mifankahita amin'izay tsy hitan'ny olona zany hoe nitatra kokoa le vision any am'dingana any amin'le fahafahan'ny voromahery ny tsilo lavitra teo fotoana namakina ny mofo no nisokatra ny masom-pahalalany an Jesosy tahaka ny voromahery koa dia manana vision afaka mitily makatrondra ny anaty rano avy any ambonileny lavitra be zavatra hoe zay tsy hitany vorona hafa rehetra hitany zany hoe manana maso matsilo mahita lavitra izy mahita ny tsy tazany vorona hafa rehetra ny voromahery ta ohatran'ny Daniel ahoana moa niteny hoe ohatran'ny Daniel janareo ny Daniel toko faharoany ty ny zavatra nahavarina Daniel ozy izy ny mpanjaka tamin'ny olokendry rehetra tao amin'ny lapa ao anatin'izany ny kaldiana vao tsy fantatra reo ny nofoko sy ny heviny dia vinoko daholo nareo filambaniny voalohany aloha na miara-matory ary izy Daniel tsy afaka hifindra ao anatin'ny Daniel ny nofony mpanjaka faharoa tsy hoe mahery mivavaka Daniel dia azo ny tampoka le izy tsy mbola nisy olona teto ambonin'ny tany mahafantatra ny nofon'ny olona anankiray matory amin'ny alina adininy dia izy indray ny mierina azy ny maraina fa rehefa mivavaka tamin'Andriamanitra Daniel nampiantso ny sadraka sy mesaka sy Abednego izy amin'ny 9:70 sy 9:80 amin'ny Daniel toko faharoa dia zao zavatra nitranga na le fahitana hitanareo le rêve mpanjaka tsisy nahita io rêve io tsisy nahita io rêve io fa mpanjaka rery nafantatra an'le izy
ianao tsy afaka hoe nofonao teny ianao inona nofoko alina any amin'ny olona satria nareo tsy niarana nofy fa mpanjaka rerina fantatra no nofo io dia reo tsara rehefa mivavaka Daniela sy ny namany zany hoe mivavaka zany nanao alim-bavaka ry zareo ny alim-bavaka tsy natory Daniela fa mipetraka mivavaka izy teo efatra amin'ny lalahy niaraka niombom-bavaka teo matoa izy zany fiantsoana nisy fivoriam-bavaka ohatrany hoe ohatrany any am-piangonana zany dia olona roso telo niaraka teo fa dimy ry zareo efatra ry zareo Sadraka Mesaka sy Abednego dia Daniela niara-mivavaka ry zareo atoroenay le izy Andriamanitra dia inona ny zavatra nitranga le rêve lasa vision jereo baiboly amin'ny Daniela toko faharoa navadika Andriamanitra ho tonga vision eo amasony Daniela tsy matory le nofo mpanjaka tamin'izy reniko hitanareo misy dimension anatiny zany ny olona rehetra samy manofo fa vitsy ny mahita fahitana ary raha fahitana koa mety fahitana manokana tian'Andriamanitra fahitananao fa tsy nofon'olona adika tonga fahitana dimension anankiroa zany tonan'Andriamanitra ny Daniela voalohany le nofo mpanjaka natory lasa vision hitany masony tao amin'ny alina tao anaty fitokanany ary le vision hitany masony lasa ny interpréteny amin'izay nofo ny mpanjaka zay tsy hita ny fanaseon'Andriamanitra tamin'ny tao anaty fahitana nampahazoaina ny mpanjaka dia inona zavatra nitranga mitsahatra ny fandringanana teteny aminao a androany ny nofy mila matory ny olona fa ny vision tsy voatery atory ny olona fa pahitan'Andriamanitra ny olona na izy velona zao mipetraka normalina taitra somatsara zao zay voarainy mpanjaka tao anaty torimaso no men'Andriamanitra ny Daniela teo mpipetrahana na teo mpitsanganana tao anatin'ny fotoam-bavaka sy etaeta mpiatsonan'Andriamanitra fa inona ny zavatra mitranga namadika an'le nofo mpanjaka ho tonga vision any Daniela napahitana azy manatombo sy mihoatra tena miavaka ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny olona manana fifandraisana tsara aminy teto tsy nisy vavaka iray naneren'Andriamanitra zany tsisy olo zany andao tsika hivavaka dia terentsika Andriamanitra satria matytsika raha vao tsy vity ty tsisy vavaka anankiray afaka aneren'Andriamanitra zany ka tsy maintsy izy aneo anao an'izay zavatra tadiavinao satria raha ialina sisa niainanao eto ambony tany fa raha tsy hitanao le izy dia tapaka ny lohanao rapitso maraina tsy azo terena mambavaka zany Andriamanitra tsy moyen anerenan'Andriamanitra ny vavaka fa rehefa tao anaty ady sarotra Daniela sy ny olon-kendry ny Babilôna dia nijoro sy tery Andriamanitra aneo amin'ny Kaldeanina ho an'ny Kaldeanina le izy fa ny Andriamanitra Daniela dia manotrina azy ary koa mamonjy andreo olon-kendry ireo tsy horiraka tsy horingana ny fony Daniela ry havana dia fo tsy tiany Daniela horingana reo olon-kendry ireo tsy tiany horingana reo olon-kendry ireo ozy izy ny baiboly amin'ny andiny fafito ambin'ny folo ka hatramin'ny dimy folo amin'ny Daniela toko faharoa ary Daniela kosa dia tena hoe nitandrina mafy tamin'ny fony manontolo mihitsy izy atoko fefatra amin'ny roapolo azafady ny andiny fefatra amin'ny roapolo azafady amin'ny toko faharoa izy zany tena hoe horeny Daniela ho faty ireo dia mba tsy hamononan'ireo zany na tonga ny Daniela tena hoe aza mbola vonona alory zareo anana ny Daniela trosa-pahavelomana ny olon-kendry tao Babilôna nefa reo olon'ireo tsy tia anazy reo olon'ireo fa nialina anazy hitantsika ny tantara amin'ny Daniela toko fahatelo fa reo ihany ny apanga azy mba tonga azosam-bory no ny andavaka ny leoany fa ny zavatra nitranga dia zao tsaron'Andriamanitra ny fony Daniela Andriamanitra kay tsy mba tsy marina fa Andriamanitra zany manome tombony foana ho an'ny olona tsara fanahy zay no mahatonga miteny aminareo tsy hisirika ao anatin'ity fanompony ty anaovana ratsy saina na toe-po tsy mendrika hovainy ao anatinao vao mety aminao Andriamanitra io tsy hisy resaka sinema io amboamboarina fenipenina amin'ny resaka fampiasan'Andriamanitra vavaka be loalika amin'ny forotra tenin'Andriamanitra mahafinaritra non fiainana io ny zavatra andrasan'ny communion amintsika fiombonam-piaina sy fiovana ao anaty tanteraka tsy ny mason'ny olona mitazana anao hoe mety ianao fa ny mason'Andriamanitra mahita anao fa ny position ny olona araka ny sitrapony ianao olona ny hevitra ny hafa Daniela kay zay ny secret reto olona tsy tia azy reto efa saika ringana meloha amin'ny fotoana zany hoe saika vonomy mpanjaka daholo fa raha tsy Daniela ny intervenir tany amin'ny mpanjaka tany amin'ny lehibe tao amin'ny lapa zay nanomezan'ny mpanjaka ny fahafahana ilaza amindreo hoe tena tonga dia zao ny fotoana exécuter na anatanterana le fanapando iny amin'izay Daniela nytony oka aloha fa mbola tsy tonga amin'ny fotoana fa aleo aloha zay eo amin'Andriamanitra fa aza vonoina ry zareo aza vonoina ry zareo jereo ne io ne matonga voaka ny amin'ny Daniela toko fahatelo efa hitahita soritra ihany eo amin'ny lapa mifangaringarika ao efa manomboka mandeha ny zavatra efa manomboka mandady ny tramboko sady ny devoly mily paty devoly hoe mily paty
manana tongotra be dibe izy afaka andehanana any amin'izay tiany ale am'le lapa ao hoe nefa nitanjona andringana ny daniela fozy izy andriamanitra ny olona araka ny foko sy manana communion amiko tsy azo aringana melohan'ny fotoana zany satria mbola misy ilako azy rehefa antopisianao ny fanompona tenao anatin'ny fonao ny anovany hafa tsy mitanjo-panehoana fotsiny mampiasain'andriamanitra ianao na olona miavaka eto ambony tany tsy amin'izany dingana zany ntsony tsy amin'ny fisehoany ivelany satria mifanjakan'andriamanitra tsy misehoseho zay moa le resitsika malezo mariva tsy misehoseho ny fisehoan'le izy fa mitoepo lalina ao anaty sy communion tena mety amin'andriamanitra tena tsara fanahy ianao vitanao ny mamela heloko anao an'ny olona zay mitsangako fahavalonao azy tena mitsotra aminao a misy fanomezany ny tanàn'ilay velona mandrakizay zay tsy men'izan'izy fa ho an'izay olon'izay zay mahatonga atsika mitravo be mihitsy sika any amin'ny toe-po satria ny toetra mampahazo aina n'andriamanitra jereo ny baiboly lay manontolo ao amin'ny toetra andriamanitra mahazo aina lizany hoe tsy irairaina foana hoe maheno tenin'andriamanitra be fortsika eto amin'ny sekoly na isaky ny sabotsy sy ny zoma fa zao le anao mihitsy tonga any an-trano miombona amin'andriamanitra am'le toerana misy anao manokana amin'ny teny tompo ty toetrako ty tena tsy tiako ty zavatra anankiray ty tena hongoto fa alako andriamanitra mila alanao aloha izy vo délivrenao fa lasa excuse fotsiny le vavaka raha mbola tsy resy lahatra ianao ny ala am'le izy halleloia na mifanahy masina na tsy afaka anery anao zany hoe tsy maintsy afaka ianao ny délivrance tompoko de teraka avy ao amin'ny révélation mato mena ny révélation natao ekenao le fanambarana natao hiasa ny fiainanao le fanambarana natao anaiky ny safidinao ny sitrapon'andriamanitra rehefa miasa zay de mijoro andriamanitra teto tsisy nampahery ny daniel hoe eny efa makalanao ry zareo fa velao fa ozy izy daniel afaka ny teny koa ny daniel raha za mahita azy ry mpanjaka te za rery roka tsy ho faty fa zay tsy mahita any alao ringana afaka nanao an'zany izy satria didiny mpanjaka efa mivoaka nety zany fozy izy azo vonoana ry zareo nasony hojerentsika mihitsy daniel ny tena mahafinaritra ny olona rehefa manana fifandraisana tsara amin'andriamanitra amin'ny andiny fefatra am'roapolo amin'ny daniela toko faharoa ary noho izany daniela dia niditra anakao amin'ny areoka zay nitendren'ny mpanjaka andringana ny olon-kendriny babilôna eny nandesika nanao taminy hoe aza mandringana ny olon-kendriny babilôna fa eto eo anatrehan'ny mpanjaka dia ambarako amin'ny hevitry ny nofiny fo zany tokony zarany daniela reo lasany mba tsisy daniela toko fahatelo asa nahazonareo zavatra tiako teneny alao faty any fa ola tsy mety fozy izy daniel aza vonoana izy nafatany aza fa mpakala azy teo izy izy andriamanitra zany ataovy manao no tsy mety aminao reo fa io fonao io ihany no mahatonga aniraka anjely eo andavaky ny liona anakombona amin'ny vavany liona dia amin'izay fotoana izay ianao avokako fa za amin'izay ny anasazy daniel tsy nanozona fa namindra fo tamin'ny olona zay nakala azy tsy fenoozona ny altaran-dradana daniel tsy fenoozona ny altarany fa toepomendrika sy fitiavana netiny teo amin'ny altara mba hahafahany tsiray avy any atokantrano mifandray amin'ny fahasoavany androany marina rehefa tsara fiombolany olona amin'andriamanitra dia maninona madio fo avereny hoe madio fo be fitiavana mpamela heloka tia ny manodidina azy mivavaka ho an'ny hafa tsy mahita fa tsy ny hafa hoe eo anatrehan'andriamanitra le tsy mahita fa tsy ny hafa tsy hoe mitanisa amin'ny fahadisoa ny hafa fa mitondra ny hafa mba hijoro ao anatrehan'andriamanitra zany no zavatra secret ao anatin'ny communion rehefa manovanao ny communion ka miasa ao anatinao dia manovanao tahaka n'andriamanitra izy nofo ny lasa tsy tompo adin'ny tompony nofy adin'ny tompony naverin'andriamanitra nanjary lasa vision teny mason'ny daniel teo mason'ny daniel satria rehefa mety ny fiombonana dia zao agogo ny voninahitra lasa tsy misy présence ho azy zany ny zavatra mitranga ho azy tsy fantatrao zany na ianao ara tonga dia ngolongolo kely ny fonao indray andriamanitra fa tsy mahafoy ahy izy tonga dia renao hoe eo izy mety misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny eritreretin'ny sainao mafy be ny zavatra lalovana fa mifonao miadana be mihitsy alleloia maro aloha ny zavatra hitako zavatra hitako amin'izao aloha be dia be mipandika nofy mena fahendrena alalan'ny heviny anatin'izany josefa sy ny namany tao anatin'izany fa ny olona anankiray mbola hoe namadika nofo tonga vision zany tena mbola tsy hitako zany fa daniel rera no hitako hatreto midiky zay fa zao ny fahasoavan'andriamanitra dia tsy azontsika limitena ao anaty communion rehefa miombona amin'andriamanitra tsika dia tsy azontsika ferana hoe aizany tian'andriamanitra hitondranantsika misy zava-baovao mbola mampahunika ny daniel zay le maha daniel sy ny fiarahany tamin'andriamanitra ianao koa anaty communion androany sakafony ao anatinao ny zavatra mbola tsisy nizaniza mihitsiny
nanasehoan'andriamanitra n'izany izy fa tiany hitondrananao. Alleloia. Za tsy afaka hisambotra nofon'olona mba ho afindrako any amin'ny ondana dia ondananao fotsiny ny ondako dia lasa fantatrao ny nofoko. Tsy possible zany. Na miara-matory ary mpivady samy manana ny nofony. Ary tsy mbola nisy hoe nanofo-tsika roa tao mpandrina zany dia hoe ny anankiray nanofo ny fomarena fa niariny atao amin'ny restaurant ray dia izy koa nonofo tao amin'ny restaurant dia ary ta zany tsika isenao. Tsy possible zany. Nofo samy manana. Ohatry ny fanahy ihany eo samy hafa. Ny fandrina no iraisana fa ny nofo samy hafa na mpivady azy eo ambony fandrina. Fa teto Daniel ry lavitra ry mpanjaka ny ampandrinany ihany. Izy Andriamanitra samboriko ny nofo mpanjaka dia asehoko amin'ny vision. Miara-miasa amin'ny toe-posy toe-panahy Andriamanitra fa tsy izay vonina ho ampiasaina rehetra. Tsy izay mavitrika, tsy kely mavitrika ny tadiavin'Andriamanitra fa izay vonina ra-panahy sy manana an'ilay toe-po takian'Andriamanitra azo no ampiasaina. Dimension resako eto tsy zavatra mahafinaritra ety ivelany fa ilay fampiasan'Andriamanitra amin'ny voninahitra ao anaty. Zavatra tiako ananany tsiray avy dia zao. Tiako azo ain'Andriamanitra miaraka aminao, miaraka amiko, miaraka amintsika menakavy. Amen. Aoka hita izy Daniel sy Daniela be dibe any atokantrano any. Amen. Sady feno fahendrena, ny feno fitiavana, ny feno fahatsarana eo am-panompona an'Andriamanitra. Ndao tsika hivavaka amin'Andriamanitra. Ray masino tsara indrindra zay ny an-danitra. Sotranao zay androany ao anatin'izao fotoana izao fa manahitra anay ianao mba ahafany mijoro sy mandroso mandrakariva mitoe-panahy araka ny sitraponao satria tsapanay fa te hanapaka te hanjaka ao anatinay ianao. Tianao zay tena hifankahita amin'ilay fiombonana mba ahafahanao miditra tsehatra tena mahavita mitondra anay any amin'izay tianao hisehoan'Andriamanitra. Ndreto ary zay Jesosy teo zay zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ao anatinay, zay zavatra tsy araka ny sitrapony ray, tsy araka ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Ongota araka ny teninao hoe zay tsy nambolen'ny raiko dia ongotako. Androany Jesosy aoka iongotra hiaisitra hatramin'ny fakany ro karazana toetra fiainana, ro karazana fahazarana tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia aoka ny tsiray avy any atokantrano any Andriamanitra androany ao anatin'izao fiombonana izao anina fahatsapana fa miasa ianao. Ary mialohan'ny fotoana iombonana aminao androany dia mino zay Jesosy fa ny safidinay dia efa nanaiky meloa sy nampanekenay ho iray tanteraka amin'ny sitraposin'ny programanao. Tompo, avy mameno anay, feno zay fa milanao. Niendriky ny nofony eny tananay fa ny nofonao ny ao anatinay. Niendriky ny kapoaka sy ranombonomboka ny ao anatin'ny kapoakanay fa ny rahanao Jesosy zay fa nieretanao tao Kalvaria nalatsaka ao anay ho famelana ny fahotana. Nino Tompo androany fa ny tsiray avy any tokantrano any sy zay tsiray avy isam-batan'olona zay mijoro eto dia harana fiaina sy fiombonana aminao tanteraka. Tianay ianao Tompo, tena tianay amin'ny fonay manontolo ianao. Sarobidy aminay ny zavatra vitanao. Tsy mbola nanana fitiavana lehibe tahaka izany zay teo amin'ny fiainana fa manakota hafiny zay manana anao. Mampianatra anay mandrakariva, manana ny fonao sy ny toetranao hijoronay amin'ny sitraposin'ny programanao mandra-piavinao. Tianay ianao Jesosy, tena tianay amin'ny fonay manontolo. Makasitraka Tompo. Jesosy tombo tamin'ny alina izay namadiana azy dia nandray ny nofo izy. Rehefa nisaotra izy dia nivakiny dia hozy izy hoe tiany tenako izay vakina ho anareo. Izao no ataovy ho fahatserovana. Andaontsika hisaotra azy mifotsika manontolo misaora azy. Tahaka izany koa ny kapoaka manambara fiombonana rà amin'i Jesosy. Avozin'ny rà ny fiainana ao anatinao mba ho tonga fiainan'Andriamanitra hameno anao. Ary rehefa namelany elo koa izy dia tamana ao anatinao ny fahamarinana, mahazo aina ny fahamasinana. Ilay manome endrika ny fiainam-panahintsika hijoro sy hifankahita aminy. Ilay hery ahafahan'ny fanahy miasa satria ny feon'ny fanahy dia ao amin'ny rà. Dia izao manana feo entina ny fanahy androany rehefa ekena ho an-tsafidy anovany ao anatin'ny fanahinao ray manontolo sy ny ainao hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary amakivaky zany raha famelan-keloko zany hitondra fanasitrananao koa satria izay mamela ny eloko rehetra ihany no manasitrana ny aretinao koa. Noho izany rehefa mivelatra ny latabatra Andriamanitra ny tompo mariky sy mpanasa ary izy ihany koa ny fanasana. Izy sady mpanasa mamelatra ny latabatra ny loko maso ny fahavaloko ianao, izy koa ilay hanina menany nasaina
satria izy le mofo sy latabatra eo amin'ny izy le mofo sy ranom-boaloboka eo amin'ny latabatra isitratsika ny fiainana ko androany ny fahafelon'Andriamanitra eo amin'ny latabatra no iombonantsika mba afatsika misitraka ny fahafelony ao anatintsika amin'ny alalan'ny fanahiny tiandrano fanekena vaovao zay nalatsako anareo famelana ny fahotanareo ka novinareo mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny nahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana misorazy sotra tompo sotra fa tena eniky ny fahasoavana izay feno voninahitra zay satria ianao nampitoetra ny fahatsaranao ao anatinay ary no mifamindramponao ny joronay androany olom-baovao tsisy ifandraisany amin'ny teo aloha itsony indray ny fiainanay misy dingana mbola tsy hitany masonay nefa hitondranao indray eo amin'ny fiainanay ao anatin'izao communion zao satria isak'izay matsiaro zany zay ao anaty fanambarana dia misy fanomezana vaovao menao anay indray fatakanana vaovao ao anatinay mba hahafanay mamerina ao anatin'ny fonay fa misy efa ny solo zay teo amin'ny azo fijaliana misy efa maty ny solo anay natao hiaina amin'ny fahatsaranao zay ary natao hisitraka ihany koa mihery avy aminao sotra tompo mino androany maraina fa ny marary rehetra ny tokantrano any dia sitranonao zay rehetra manana olan'Andriamanitra sy vesatra ao anatiny mpanafaka azo antoka ianao tsy ny fanahiny ihany no sitranonao tsy ny ainy ihany no sitranonao fa ny fiainany iray manontolo ihany koa dia aoka ny fiombonan'Androany nanay fahatsapana fa tena feno Andriamanitra zay ny hoe feno ny fanahinay feno ny ainay feno ny tenanay sy ny fiainanay iray manontolo feno ny asa mandraranay tombotra Jesosy misaotra fa zao fiombonana zao tanjaka ho anay indray amakivakinay ny herinandro sy ny fiainanay iray manontolo miaraka aminao tsy rarak'izay fa mahery satria manan'Andriamanitra papahery sy tompon'izao rehetra zao mijoro ny fiainanay mandrakariva ankasitrahanay ianao tompo menay voninahitra ianao manao rery zany manak'izay mandrakizay amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta amen raisy nitsodrano zay tononoko amin'ny anaran'ny tompo hitanareo anie Jehovah ka iaraonareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo ny Jehovah ka aminareo fiadanana amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen sotra Jesosy iniranao inni le niaretanao ilay azo fijaliny le mafitaminao fa ianao irery ianao no navity zany iniranao inni le niaretanao ilay azo fijaliny mafitaminao fa ianao irery ianao no navity zany fa ianao irery fa ianao irery